Feno fifaliana ny fo afaka miaona finaritra aminao indray atao anatin'ity fandarana izay maminao ity. Fifanandrinana, ery mifanandrina ao amin'ny baiboly. Io no lohahevitra izay efa natombokontsika fotoana vitsivitsy lasa izay ka tonga eo amin'ny fizarana faharoa isika. Raha atao indray miteny dia mitohy ilay ady izay nanomboka tamin'ny fiaonantsika voalohany tao anatin'ny lohateny hoe fototry ny fifanandrinana. Niarahantsika tamin'ny pasteur Andriamparatiana Fanera. Mbola miaraka amintsika eto izy hanohy an'izany dinidinika izany hanohy fahalalana, handray hery hiatrehana an'izany ady izany satria araka ny nambarany tamin'ny fiaonantsika farany dia mpandray anjara mavitrika ao anatin'izany ady izany izaho sy ianao izay manaraka ny fandarana. Miarabanao, tonga soa indray ary pasteur atao anatin'ny fandarantsika. Faly miarabanao namanadinao ary manonona fiadanany tompo amintsika rehetra, miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amin'ny alalan'izao fandinihana ny ten'Andriamanitra izao. Tsara angao manaovantsika tompo maso kely ny fizarana voalohany izay niarahantsika tamin'ny mpijery. Tena ilaina indrindra izay namanadinao satria miainga avy amin'io le fizarana voalohany ny zavatra rehetra dia le hoe fototra mihitsy, fototry ny fifanandrinana. Zay le fizarana voalohany. Zay fantatsika efa nodiniantsika teto hoe taiza nanomboka le fifanandrinana? Tany an-danitra. Tany an-danitra no nanomboka le fifanandrinana. Ary aza adino ny fototra le fifanandrinana na le ady tany an-danitra voalaza le ten'Andriamanitra ao amin'ny Isaia no tena milaza azy moa toko 4:10 ny 2:12 ka hatramin'ny 4:10 dia le milaza an'ilay kerobima Lucifera, lay anjely zay noforon'Andriamanitra zay voalaza ny Ezekiela 7:20 dia milaza izy hoe tsy nanatsiny ianao izy tamin'ny andro tamin'ny namoronana anao mandra-pahita fahotana eloka tao aminao. Zay zany le zavatra niseho. Andriamanitra tsy namorona anjely mpanota fa tsy nanatsiny izy satria mandra-pahita eloka tao aminy. Dia inona le zavatra tao aminy? Dia voalazan'ny Isaia 4:10 namana tena mahaliana iny fizarana voalohany iny araka ny teny teo fototra izy iny dia mazava le voalazan'ny ten'Andriamanitra. Ianao izy efa nanao anaka-po zay le hoe tao aminao no mipotra le izy. Ianao efa nanao anaka-po hoe dia miteny amin'izay le ten'Andriamanitra ny amin'ny fikasan'ilay anjely dia Lucifera zany dia ny ho tahaka an'Andriamanitra. Zay namarana anazy eo amin'ny 2:4:10 ka ho tahaka ny avo indrindra ao izy satria any ambonin'ny sezan'Andriamanitra no ametrahako ny seza fiandrianana. Zany hoe raha fitinina zany le fototr'ilay fifanandrinana tany an-danitra namanadinao dia voalohany te ho tahaka an'Andriamanitra. Zany hoe te haka ny toeran'Andriamanitra, te haka ny fahefan'Andriamanitra, te haka ny voninahitr'Andriamanitra ary te hanao ny asan'Andriamanitra ihany koa. Dia mahitsy tsika zavatra miseho ankehitriny fa hita amin'ny fiainana andavanandro anie zany namanadinao. Zay matoa le teny mahafinaritra le nolazaina teo hoe mpandray anjara ao amin'izany fifanandrinana zany anie ny tsirairay avy aza dinitsika zany io zany tsy hoe adin'ny Satana sy Andriamanitra zany inona moa ny idirako amin'izany? Tsia, isika mihitsy no atao hoe cible, atao hoe mpiantsehatra ao anatin'ilay ady. Isika olombelona ny mpiantsehatra ao anatin'ilay ady satria Andriamanitra voalaza fa fanahy satria dia lay fahavalo ihany koa dia voalazan'ny Efesiana efa vakiantsika izay fa isika tsy mitolona amin'ny nofamandrà fa amin'ny fanaratsy. Eny amin'ny rivotra fanahy ihany koa anie le fahavalo fanahy ihany koa izy. Kaiza moa no ahitanao ny fanahy? Amin'ny fomba ahoana no ahitana ny asan'le fanahy? Amintsika, amin'ny fiainantsika, amin'ny asantsika no ahitana ny asan'le fanahy.
na zany mampiseho ny asan'le fanahy tsara avy amin'Andriamanitra zany ny fiainantsika na mampiseho ny asan'le fanahy ratsy. Zay no mahatonga le hoe tsika ny tena mpisehatra ao anatin'le fifanandrinana atsika no azo lazaina hoe amin'ny teny frantsay terrain zay hoe terrain de combat tsika toerana iadina tsika ao fiainantsika no miditra sy mampiseho an'izay fifanandrinana izay. De zao namanadinao amaky tosy andrenin'ny vitsivitsika hoe misy fifanandrinana zany eo amitsika efa nivakitsika ihany izy ty tamin'ny fampidirana tamin'ny fizarana voalohany le hoe fifanandrinan'ny fanahy sy ny nofo sady zay. De ndao netsika mamaky ten'Andriamanitra hoe Romanina 9:7-7. Romanina 9:7-7. De zao nivaky ny teny. Satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo fa tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy sady tsy hainy akory izany. Milaza mazava ny ten'Andriamanitra fifanandrinana amin'izao zisy Nofo sy ny fanahy. Fifanandrinana amin'Andriamanitra ao izy sady zay fandrafina mialatsiny fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo sady zay fihevitry ny nofo fandrafinan'Andriamanitra. Ianao zany rehefa mandeha araka ny nofo de inona zavatra miseho mifandrafy amin'Andriamanitra satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo. Zay mahatonga ny ten'Andriamanitra miteny amintsika hoe mandeha ny 120 ka ny fanahy. Galatiana no milaza an'izay mandeha ny 120 sy ny 120 dia milaza izy hoe aoka andeha araka ny fanahy isika. Zao le voalaza le ten'Andriamanitra. De ozy izy fa hoy zao Galatiana 5:1-12 fa hoy zao mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo ianareo satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo. Tatsika zay raha manavana malala de isan'andro zany ianao mila mamantatra hoe mandeha araka ny fanahy ve za sa mandeha araka ny nofo. Fanahy ianao za mandeha araka ny fanahy de na ianao mandeha araka ny nofo de mifandrafy an'Andriamanitra. Zay le hoe sika mihitsy aniny tena mpisehatra anatin'ity fifanandrinana ity eo amin'ny fiainatsika andavanandro. Misy toe-javatra anankiray koa namanadinao zay hojerevantsika aloha mialohan'ny teny idirantsika amin'ilay fizarana faharoa resaka fifanandrinana raha nano inona zavatra miseho mitohy eto tany sady zay de inona zavatra miseho amaky an'ity toko sandinana anankiray ity isika ao amin'ny Jaona 7:4-4. Jaona 7:4-4. Jaona 7:4 ka ny 4. De zao no vaky ny teny Jaona 7:4. Efa nomeko azy ny teninao ary alan'izao tontolo zao izy satria tsy naman'izao tontolo zao tahaka ahy tsy naman'izao tontolo zao. Io koa zany zao milaza Jesosy indray no miteny hoe halan'izao tontolo zao izy satria tsy naman'izao tontolo zao izy. Ahoana ny tohiny tahakao Jesosy tsy naman'izao tontolo zao. Misy zavatra mifanohitra zany voalaza eo. Tsy naman'izao tontolo zao izy satria zaho izy Jesosy za tsy naman'izao tontolo zao. Mifandrafy zany Jesosy sy izao tontolo zao raha io teny io sady zay Jesosy tsy naman'izao tontolo zao de isika ihany koa lazainy Jesosy fa ianareo koa tsy namanareo. Zay mahatonga le hoe tsika tena mpiantsehatra amin'ilay fifanandrina tsika olombelona. Inona mahatonga an'izay ao amin'ny Jakoba 4:4 no manazava azy. Ahoana mba voalazany ten'Andriamanitra. Jakoba 4:4. Jakoba 4:4 ka ny 4. Ary mpisintaka mijangajanga
tsy fantatrareo fa fandrafinan'Andriamanitra ny fisakaizana amin'izao tontolo izao. Koa na iza teo sakaizan'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Hitanao namana teo, io mahatonga an'i Jesosy miteny any amin'ilay taona 700 hoe tsy naman'izao tontolo izao anie zah e. Dia anareo koa tsy naman'izao tontolo izao nareo, ary halany anareo satria zah tsy naman'izao tontolo izao. Satria voalaza eto, na iza teo hisakaiza amin'izao tontolo izao, dia ahoana izy izy? Fahavalon'Andriamanitra izy. Fandrafinan'Andriamanitra, n'inona izy izy? Ny fisakaizana Amin'izao tontolo. tontolo izao. Fandrafinan'Andriamanitra. Ry havana malala, mbola iverenantsika io any amin'ny fizarana aoriana any hoe fantanena tokony mipetraka. Sakaizan'izy ianao. Zay ne zany izy. Sakaizan'izy ianao. Sakaizan'izao tontolo izao ve ianao sa sakaizan'i Jesosy? Jesosy anie dia efa miteny ao any amin'ny Jaona dia efa miteny Jesosy hoe tsy nataoko hoe mpanompontsony ianareo fa nataoko hoe sakaiza ianareo. Zay ne teny Jesosy hoe efa nataoko hoe sakaiza ianareo. Sakaizan'i Jesosy tsika. Fa nyfanontaniana petraka. Tena mipetraka amin'ny mahasakaizan'i Jesosy ve isika sa Sakaizan'izao tontolo izao. mbola misakaiza amin'izao tontolo izao? Fa ny ten'Andriamanitra dia milaza fandrafinan'Andriamanitra ny fisakaizana amin'ny zao tontolo izao. Ary na iza te hisakaiza amin'izao tontolo izao, mahafinaritra iny. Te ho sakaiza zao tontolo izao izy dia fahavalon'Andriamanitra izy. Tsy afaka miaraka tompoko ny fisakaizana amin'izao tontolo izao sy Andriamanitra. Zay mahatonga Jesosy miteny hoe tsy naman'izao tontolo izao azy izy. Iverenantsika izay any amin'ny fizarana aoriana any. Dia zay zany le hoe eo amintsika olombelona no miseho lay fifanandrinana. Sady zay, ndao antsika hiditra amin'ilay fizarana faharoa re, dia le hoe fifanandrinana voalohany teto an-tany. Satria nanomboka tany an-danitra ilay izy, nazera ilay fahavalon'Andriamanitra, sady zay, dia tonga taiza izy? Tonga teto an-tany izy. Tonga teto an-tany izy. Tonga teto an-tany izy, dia nitohizany teto an-tany ilay ady nataony tany an-danitra. Mahaliana be a! Nitohizany teto an-tany ilay izy. Dia miatrika fifanandrinantsika zany zao eto an-tany. Fa ndao ho jerentsika namana tenao hoe ahoana ny nanombohan'ilay fifanandrinana teto an-tany tany voalohany. Ahoana ny fisehoan'ilay fifanandrinana. Sady zay, ndao maka antsika Genesis 2:2-7. Genesis 2:2-7. Ary nampaniriany Jehovah Andriamanitra teo amin'ny tany ny hazo rehetra izay mateza sady tsara ho fihinana. Ary ny hazonaina teo afovoan'ny sa sy ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Mahafinaritra ten'Andriamanitra. Raha mamaky tsika amin'ny Genesis 2:1, ny amarana n'Andriamanitra ny teniny rehefa namorona zao rehetra zao izy, dia amin'ny 2:1 dia hoy any tenin'Andriamanitra, ary hitan'Andriamanitra zay rehetra nataony, ary indro tsara indrindra izany. Dia nisy hariva nisy maraina andro fahaenina izany. Vita amin'ny famoronana. Dia ahoana ny voalazan'Andriamanitra? Tsara indrindra izany. Andreo moa, satria hijentsika zany zao ny lay ady na le fifanandrinana teto an-tany. Dia ao amin'ny 2:7 dia milaza ny ten'Andriamanitra, mbola manamafy ihany le hoe tsara indrindra anie ny zavatra noforoan'Andriamanitra zay mateza sady tsara ho fihinana. Sady zay, dia lay teo ampovoan'ny sa, hazo anankiroa teo ampovoan'ny sa. Ny hazonaina sy ny hazo fahalalana tsara sy ny ratsy. Mifanakaiky ireo tompoko, samy teo ampovoan'ny sa ireo hazo anankiroa ireo. Zay indraindray tsy hitatsika le hazo anankiray, fa indraindray le hazo fahalalana tsara sy ny ratsy no tonga dia raisika hoe le hazo teo ampovoan'ny sa, fa nisy hazo niaraka taminy anie teo e. Dia ny hazonaina zany, hazonaina manome fiainana. Sady zay ny hazonaina
zay voalaza ny apokalipsy fa any amin'ilay tanàna masiny, lay Jerosalema vaovao, lay lanitra vaovao sy tany vaovao zay namboaran'i Jesosy, misy inany misy azonaina. misy azonainany ihany misy azonaina satria manome fiainana le azonaina sady zay de niaraka teo le azonaina manome fiainana sy le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy zay nolazain'Andriamanitra hoe aza hinanana io fa amin'ny andro zay hinananareo an'io dia ho faty ianareo. Tsy hoe le hazo no mahafaty, tsy le hazo ane mahafaty fa lay tsy fankatoavana ny ten'Andriamanitra no mahafaty. Satsay hoe ota. Iny atao hoe ota, fandikana ny lalàna. Ny atao hoe ota. Zay no mahafaty fa tsy le hazo akory ny tena mahafaty fa le hazo ane tsara indrindra. Zay mahatonga tsika manazava an'izay tsara indrindra zay noforoan'Andriamanitra le hazo. Dina zavatra niseho azy. Deutéronomie no andeha vakitsika ary. Genesis aloha Genesis 2 ny 9:12 sy ny 17. Genesis 2 ny 9:12 sy ny 17. Zao no vaky ny teny. Ary Jehovahandriamanitra nandidy an-dralehilahy ka nanao hoe ny hazo rehetra eo amin'ny sady azonao hinanana ihany, fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy kosa dia aza hinanana, fa amin'ny andro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Nanome didy Andriamanitra. Satsy ary Jehovahandriamanitra ozy izy nandidy, nanome didy Andriamanitra ho an'ny olombelona. Izy zao le didy ty tsy azo hoany. Zay napetraka Andriamanitra teo anoloan'ny olona ny fiainana sy ny fahafatesana. De inona zavatra niseho? Ny fidiny fahafatesana ny olona. Io zany namana tenao tsy ao amin'ny Genesis 3 moa no milaza ny dingana ny am'izay safidy nataon'ny olombelona izay. Zay voalaza Genesis 3 somary tantaraintsika fotsiny. Avy amin'iza lay fototra an'le izy nahatonga ny olombelona nifidy le fahafatesana na nandika lay didy zay napetraka Andriamanitra, nomen'Andriamanitra avy amin'ny Satana. Menarana izy. Menarana. Zay le izy ao amin'le Genesis 3. Zay mahatonga le teny hoe aza diny fa fanany le fahavalo, fanay ratsy eny amin'ny rivotra. Sady zay. Fa ao amin'ny Deutéronomie 3:17 namana tenao dia milaza ny ten'Andriamanitra mazava tsara hoe na manome safidy malalaka ho an'ny olombelona Andriamanitra. Sao misy mieritreritra ihany koa hoe fa manina ara no nasiana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io voan'say. Manina raha azonaina ihany napetraka ao dia manana fiainana velona mandritra mandrakizay ny olombelona, tsy misy maty zany. Tsy zay le izy fa mametraka safidy malalaka ho an'ny olombelona Andriamanitra. Ary aza diny fa hatrany an-danitra nanome safidy ho an'ny anjelany Andriamanitra. Tany an-danitra ane de efa nisy ny lalàna nandidy ny didin'Andriamanitra efa nisy ane ny didy tany an-danitra sady zay. Fa mametraka safidy ho an'ireo zavaboariny Andriamanitra. Dia nifidy ny anota lay anjely Lucifer. Sady zay. Dia izay koa zavatra niseho teto tany voalohany. Deutéronomie 3:17. Deutéronomie 3:17. Miantso ny lanitra sy ny tany aho anio vavolombelona aminareo, fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanozonana, koa mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao. Mazava be namana tenao fa napetraka teo anoloanao izy ny fiainana sy ny fahafatesana. Inona mba torohevitra omen'Andriamanitra? Inona mba fikasan'Andriamanitra? Mifidiana ny fiainana sy velona. Ny fikasan'Andriamanitra mifidiana ny fiainana ianao de ho velona. Afaka anelanao ve Andriamanitra? Tsia.
fa ny fikasana de mba ho velona ianao. De miteny izy fidiola i fiainana de ho velona ianao. Fa anjarany isany no misafidy sy manapa-kevitra. Anjarany tsirairay. Anjarany tsirairay. Zay ny Elize, anjaran'ny olona tsirairay ny misafidy de manapa-kevitra. Satsay. Fa ny fikasan'Andriamanitra, ny planin'Andriamanitra de mba ho velona isika ka hifidy ny fiainana, hifidy ny fiainana. Ny zavatra aseho tany Edena, hafa ny zavatra aseho. Rehefa teo vonsa ny hazo n'aina, fiainana sy ny hazo fahalalana tsara sy ny ratsy, zay miteraka fahafatesana raha tsy makatoa na mandika an'ilay ten'Andriamanitra de nifidy ny fahafatesana ny olombelona. Ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:10-20, fampiarana. Ahoana ny fampiarana azy? Ny amin'izay afatra izay nampitaina izay. Raha izay ny zavatra miseho tany am-piandohana, inona ny fampiarana? Asan'ny apôstôly 2:10-20. Zao no vaky ny teny asan'ny apôstôly 10:20. Fa Petera sy ny apôstôly namaly ka nanao hoe Andriamanitra no tokony hiekena mihoatra noho ny olona. Mazava tokony afatra. Iza ny tokony ekena? Andriamanitra. Andriamanitra. Zay ny afatra. Anjaranao misafidy, omen'Andriamanitra anao misafidy. De miteny ny Baiboly, Andriamanitra tokony ekena mihoatra noho ny olona. Andriamanitra no tokony ekena mihoatra no Satana. Le fahavalo. Satsay. Zay le tokony ataony Adamasevy. Zay le voalazan'ny Genesis 2:9-10 hoe ahy Jehovahandriamanitra nandidy andra-lehilahy hoe aza hinanana ny ten'Andriamanitra. Inona tokony ataony Adama? Makatoa. Manaiky an'Andriamanitra. Andriamanitra, ay zay ny teninao. Ay ekeko ny teninao. Fa tsy nekenan'ny Adama ny tenin'Andriamanitra e. Zay le olana. Azontsika izy. De hozy izy lasan'ny apôstôly 2:10. Andriamanitra tokony ekena mihoatra noho ny olona. Fampiarana amin'ady ianao amin'izao andrainantsika zao. Miteny Andriamanitra. Amin'ny fomba ahoana? Amin'ny alalan'ny teniny. Amin'ny alalan'ny teniny. Soratra masina, Baiboly. Miteny ato any Andriamanitra e. De fantaniana petrako. Zay le hoe tsika ne mpisehatra amin'le ady. Iza toko no ekenao. Iza. Andriamanitra aveo no ekenao sa zavatra hafa. Raha miteny amintsika Andriamanitra ato amin'ny alalan'ito de tsina fa ny soratra masina. Iza no ekentsika? Ekentsika avy Andriamanitra sa zavatra hafa no ekentsika? Zavatra hafa ankoatran'izay namana tinao zavaboary. Satsay. Ankoatran'Andriamanitra anie de zavaboary daholo rehetrarehetra. De na zany Andriamanitra le mpamorona no ekenao na le zavaboary zay noforonina. Ary zay ny zavatra aseho tany Edena. Nanaiky an'le zavaboary zay noforon'Andriamanitra Adamasevy, fa tsy le mpamorona no nekeny. Ary le fitaka dia voalaza le Genesis 3:7. Mba ne verenantsika e. Genesis 3:7 de ovakitsika ny 4 sy ny 5. Genesis 3:7, ny 4 sy ny 5. Fa zao azafady, vakitsika ny 1 aloha de aveo dingantsika de 4 sy ny 5. Dahoara. Genesis 3:7, 1, 4 ary 5. Zao no vaky ny teny. Ary ny menarana dia fihetsinoany ny bibidia rehetra izay nataon'i Jehovahandriamanitra. Ary hoy izy tamin'ireo vehivavy, anky, efa nataon'Andriamanitra hoe aza hinananareo ny hazo rehetra ao amin'ny saha. 4. Ary hoy ny menarana tamin'ireo vehivavy, tsy ho fatitsy akory ianareo, fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izay andro hinananareo azy, dia ahiratra ny masonareo ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo ahalalany tsara sy ny ratsy. Zavatra anankiroa raisika ao anatin'io zay vaky teny zay. Voalohany de le 1. Inona ny zavatra mba nolazain'ny Satana, le menarana? De hozy izy, ary hoy izy tamin'ireo vehivavy, anky, efa nataon'Andriamanitra hoe de ahoana le voalazany? Aza hinanana. Aza hinananareo
ny azo rehetra eo amin'ny sa maka ny inona zany izy eto maka ny toeran'Andriamanitra izy indray no miteny tena mampieritreritra ny le izy rehefa namalala zay le hoe ny zavatra nataony tany an-danitra toizany eto ambony tany tsy miova mihitsy tiaka ny toeran'Andriamanitra izy tiaka ny vohinatr'Andriamanitra izy teo tahaka an'Andriamanitra izy tiaka ny fahefan'Andriamanitra izy Andriamanitra ny teny tamin'ny Adama le mivakitsika teo 2:5-7 hoe ajo Andriamanitra nandidy andralehilahy hoe dia nanome didy Andriamanitra dia le hoe aza hinanana ny azo rehetra amin'sa dia azo hinanana fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hinanana inona no nataony menarana eto dia ozy izy efa nataon'Andriamanitra hoe inona ny voalazany eo aza hinanana ny azo rehetra aza hinanana tsy azo zany tsy azo aza hinanana ny azo rehetra eo amin'za fa nga Andriamanitra ny teny an'izany tsy ny teny an'izany anie Andriamanitra kanefa inona ny lazainy eto iza no ny teny an'izany foy Andriamanitra efa nataon'Andriamanitra hoe hitanao namantanao zay le hoe tiaka n'inona izy tiaka ny toeran'Andriamanitra izy avily ny tenin'Andriamanitra Andriamanitra ny teny fatany anefa Andriamanitra nandidy andralehilahy sy ny olombelona le fatany ary fatany ane le teny na le didy izay nomen'Andriamanitra ny Adama fatany inona nataony eto nahodiny indray ilay maka le toeran'Andriamanitra izy dia manome didy na manova n'lay didy izay nomen'Andriamanitra ry havana malalo zany anie zavatra ianatsika ankehitriny io hoe Andriamanitra anie nanome didy didy eo atsika voalaza amin'ny ten'Andriamanitra Exodosy 2:20 nanome didy atsika Andriamanitra fihinana zavatra miseho ankehitriny ataona le didy ovaina le didy ny teny Andriamanitra eo amin'ny Genesis 2:20 hoe aza mamon'olona fa inona nataony inona zavatra miseho ankehitriny mamon'olona ny olona mamono famono fa didy avy aiza zany iza nanome an'izany didy zany hoe mahazo mifamono zay anio hoe mahaliana zay le Genesis 2:13 ary zao mihitsy ny teny hoe Satana efa mpamon'olona hatramin'ny voalohany Jaona 2:7-7 zay aporisihany olona anaraka an'le satria mahatonga zay ity Genesis 3:1 ity io mifototra an'le izy efa nataon'Andriamanitra hoe aza hinanana ny azo rehetra kanefa tsy zany nataony tenen'Andriamanitra tsy zany mihitsy ny tenen'Andriamanitra leo vony sa ihany no aza hinanana fa ny azo rehetra azo hohanina sady zay ny zavatra faharoa mahaliana izy ity fa voafetra ny fotoanantsika zavatra faharoa raisika am'le toko sy andininy le 9 sy ny 15 dia mazava ny voalazan'ny ten'Andriamanitra ny ten'Andriamanitra hoe amin'ny andro izay hinananareo azy dia ho faty anareo nilazainy Satana tsy ho faty anareo tsy marina zany Andriamanitra ve miteny an'izany za ndray miteny aminareo fa tsy maty tsy ho faty nareo maka ninona indray zany zao zay fahefan'Andriamanitra maka ny fahefan'Andriamanitra n'izy tsy marina zany tenen'Andriamanitra zany manazah zao mihitsy no miteny aminareo fa tsy ho faty nareo dia apilina izy amin'ny 15 fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izay andro hinananareo azy dia ahiratra masonareo ka eo amin'izay le izy ho tahaka an'izy ao sisy tahaka an'Andriamanitra ianareo raha ny tena marina izy no ho tahaka an'Andriamanitra araka ny voalazan'ny Isaia 4:10 izy ny te ho tahaka an'Andriamanitra fa eto miteny amin'ny olona izy mba te ho tahaka an'Andriamanitra koa nareo koa ho tahaka an'Andriamanitra raha ny tena marina
ho tahaka an'izy tahaka ny satana. ho tahaka anareo mamperitreritra le izy te ho tahaka an'Andriamanitra ozy izy nisa ihany ka ho tahaka ny avindrindra araka ny voalazany any ambonin'ny seza fiandrianana an'Andriamanitra no ametrako ny seza fiandrianako sisa ka ho tahaka ny avindrindra aho ozy izy zay ne ny teniny de eto izy anefa miteny amin'ny olombelona ianareo koa ho tahaka an'Andriamanitra satria zaho ny ho tahaka anazy za tahaka anazy raha ny tena marina tsy ho tahaka le Andriamanitra zay namolona azy mihitsy Adamaseva ary raha ny tena marina Adamaseva ane efa noforonona araka n'inona araka ny endrika Andriamanitra hitanareo tsara zany zao le fitaka efa mitovy amin'Andriamanitra ne Adamaseva efa manana ny endrika Andriamanitra ne izy efa tahaka an'Andriamanitra ne izy manana ny toetra n'Andriamanitra ne izy ka maninona no mbola tenen'ny minarana na devoly ihany hoe ho tahaka an'Andriamanitra nareo Andriamanitra izy anefa efa manana ny endrika Andriamanitra zay mahatonga le hoe ho tahaka an'izy tahaka anazy ho tahaka azy ianareo ry havana malalo tena mila mandinika tsatsika ny amin'ny zavatra miseho ankehitriny ao erin'ny fanandrina voalohany teto an-tany io ny zavatra niseho ary ny zavatra hitatsika ankehitriny io tompoko miainga avy tamin'io avokoa zay ny elisa na manatino miainga avy tamin'io fifanandrinana voalohany teto an-tany io ny zavatra hitatsika mandraka ankehitriny satsay satria le olombelona nanaiky an'izy nanaiky an'le fahavalo le olombelona nanaiky an'ny satana izy ao amin'ny Jakoba toko voalohany andihy faharoa amby roapolo ndao faraparanantsika ny afatra inona mba afatra izay omeny tompo atsika antso ho atsika ihany koa Jakoba toko voalohany andihy faharoa amby roapolo Jakoba toko voalohany ka ny andininy faharoa amby roapolo aoka ho mpankatoa ny teny ianareo fa aza-piainy fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo ny afatra sy ny antso zay alefa n'Andriamanitra ray mahazavy aoka ho inona izy mpankatoa ny teny rehefa ny teny Andriamanitra aoka ho mpankatoa fa aza-piainy fotsiny ihany tratraseka izany niseho tamin'ny Adamaseva nanome teny Andriamanitra ny enony le izy ny enony fotsiny de rehefa ny teny ray Satana ohatran'ny tena zay ohatran'izay ny tena izy ohatran'izay ny tena marina de izay ny nankatoava de ny antso zay ataon'ny tompo amintsika aoka ho mpankatoa ny teny fa tsy ho mpiainy fotsiny ihany ka mamitaka ny tenantsika ny zavatra aseho namana dinao dia tsy maintsy nisy biby maty tany Edena mba ho famonjena ny olombelona sy vokatr'ilay fifanandrinana vokatr'ilay ady tany am-boalohany de tsy maintsy nisy maty tao raha ny olombelona ny tokony ho faty araka ny ten'Andriamanitra hoe ho faty koa ianareo amin'ny andro zay hinananareo azy tsy maty teny io ane Adamaseva sady zay Adama ane 700 taona mahery zay vao maty taty aoriana fa tsy maty hoe vao nandrapaka tonga de maty tsia fa nisy maty tonga de maty teny io ry amin'ny namanatinao nisy zavatra maty sy novonoana teny eo tamin'izay fotoana izay vao nanoty Adamaseva dia ny zavatra novonoana tao ndao fakitsika ray Genesis toko fahatelo andininy faha 1 amby roapolo Genesis toko fahatelo ka ny andininy faha 1 amby roapolo zao vaky ny teny ary Jehovah'Andriamanitra nanao akanjo hoditra ho an'ny Adama sy ny vadiny ka nampiakanjo azy io no milaza fa nisy zavatra maty tao hoe ny vonoana biby le vonoana satria nanaovana inona izy akanjo hoditra sady zay hoditra biby nisy zavatra mivonoana tao fa ny afatra ampitainako io tompo de zao vokatry le fifanandrinana de misy maty ao misy fahafatesana zay ny izy misy fahafatesana vokatr'ilay fifanandrinana fa eto zao vokatr'ilay fifanandrinana tao Edena de tsy ny olombelona ny maty voalohany fa io biby io ny maty voalohany sady zay ndao atsika maky Romanina toko 5 andininy fahavalo Romanina 5
andiny fahavalo. Andininy fahavalo. Fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fa fony mbola mpanota isika dia maty amonjy antsika Kristy. Iza ny maty ozy izy? Kristy. Kristy. Fony mbola mpanota isika de maty hamonjy antsika Kristy. Ao anaran'ny zavatra ahoana ny fisehoana zany fa Jesosy, nga Jesosy efa nisy tamin'izany e. Jaona toko voalohany andiny faha 20 de milaza manao hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra zay manaisotra ny fahotany zao tontolo zao. Zanak'ondrin'Andriamanitra Jesosy lay asehoan'ilay zanak'ondry zay novonoina tao etena, nanaovana akanjo hoditra ho an'ny Adama sy ny vatany. Vokatry n'inona le fahotana? Vokatry lay fahotana, vokatry lay fifanandrinana. Fa mahafinaritra efa nitenentsika ity tamin'ny fampidilana hoe ity fifanandrinana ity efa fantatra ny hafarany. Sady zay? Efa fantatra ny mpandresy. Efa fantatra koa ny mpandresy. Genesis toko 3:15. Ao ary. Genesis toko 3:15. Genesis 3:15 dia ampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny tanana ankoatry ny taranany. Izy hanoritoro ny lohanao ary ianao kosa hanoritoro ny ombelahy tongony. Io zany le izy namanatiny. Efa fantatra ny mpandresy. Efa fantatra ny hafaran'ilay fifanandrinana. Taranaky ny vehivavy, taranaky ny menarana. Izy taranaky ny vehivavy hanoritoro ny lohanao. Mantsy amin'ny menarana io. Hamona amin'ny menarana, hanafoana andringana. Ary ny taranaky ny menarana kosa hanoritoro ny ombalahy tongotry ny taranaky ny vehivavy. De tsy iza fa Jesosy Kristy le taranaky ny vehivavy. Zay naseho an'ilay zanak'ondry novonoina tao etena, nanaovana akanjo hoditra ho an'ny Adama sy Eva. Nampahafantarina ny Jaona koa izy io amin'ny Apokalipsy hoe zanak'ondry voavono hatramin'ny nanorenana zao tontolo zao. Zay indrindra. Vao mainka manamafy. De ny antso zay alefa amintsika amin'ity fizarana ity zany de tsotra ihany. Fony vonanota isika, Romana 10:15 de efa maty hamonjy antsika Kristy. Ny hafaran'ny fanandrinana nefa ny taranaky ny vehivavy de tsy iza fa Kristy hanoritoro ny loha menarana. Zay ny hafarana io. Fanjaranao misafidy zany, zay ny tena hafatra lehibe ampitaina amin'ity fizarana ity. Petraka ao aminao ny safidy tokony. Efa natao alohanao ny fiainana sy ny fahafatesana. Ny fidianan'ny fiainana mba ho velona ianao sisy Jesosy. Zay ihany koa mba hafatra sy antso zay alefa aminao amin'ity fizarana ity. Andehantsika hifidy ny fiainana. Isan'andro misy ady hatrehana. Sady zay? Azadino zany, tsy mandeha ho azy io fiainanao io, tsy mandeha ho azy zany io. Fa misy ady io ifanaovan'ny tsara sy ny ratsy, ifanaovan'Andriamanitra sy Satana. Dia eo aminao no sehatra hisehoan'ilay ady. Fa zao efa fantatra ny mpandresy. De ianao no misafidy. Hisafidy ny fiainana ve sa fahafatesana? Hisafidy ny hanaiky an'Andriamanitra ve? Andriamanitra tokony ekena, sady zay? Hisafidy ny hanaiky an'Andriamanitra ve ianao sa zavatra hafa? Zay. Ary hisafidy ny an Jesosy Kristy ve ianao le zanak'ondry maty, zay voavono, fony mbola mpanota, zay hanoritoro ny lohan'le menarana, sa hisafidy hiandany amin'ilay fahavalo, zay voalaza fa ho aringana sy ho vonoina mandrakizay izy. Zay lo hanoritoro ny lohany Jesosy Kristy. Anjaranao misafidy tompoko. Fa andehantsika hisafidy ny fiainana. Andehantsika hisafidy an Jesosy. Andehantsika hiandany amin'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ia, mazava ny antso hita soritra ihany koa ny lalan-kizorana arak'izany antso mezinezina izay ataon'ny Tompo amintsika amin'ny alalan'izany toko sy andininy manan-danja izany. Tsy afaka hijanona ho
elanelam-panahy tsika midiady ity ka hoe za tsy miandany tsy miandany aroa, tsy afaka ny hitaza fotsiny ihany koa tsika fa tena tsy maintsy manao fanapa-kevitra ao anatin'izany antso lehibe izany fa dia andao hoentina mavaka ny safidy raisinao androany. Hivavaka sika. Jesosy tomponay eo, misaotra nohony amin'ny famonjenao satria fony nanota ny olombelona dia efa maty ilay zanak'ondrin'Andriamanitra mba hanaisotra ny fahotany zao tontolo izao. Misaotra satria manao ny fomba rehetra ianao mba hamonjena anay, manao ny fomba rehetra ianao mba hanananay fiainana mandrakizay, ary ianao mihitsy dia miteny aminay, manoro-hevitra anay hoe mifidiana ny fiainana mba ho velona ianareo. Tompo, sitraka indrindra raha hisafidy ny fiainana izahay, sitraka indrindra raha hanaiky anao izahay ho mpakatoa ny teny fa tsy ho mpihaino fotsiny ihany, sitraka indrindra raha hiandany aminao ihany koa izahay isan'andro isan'andro, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola omeny tombontsoa hisafidy, ary misaotra anao ihany koa nandray safidy marina sy ara-potoana ny tompony hitanao ary manome fotoananao zay ho amin'ny manaraka indray. Pasteur Andriampalatiana Fanera niaraka tamintsika teto mbola vonona izy hanao ny dia hiaraka makafaka leo hery mifanandrina ao amin'ny baiboly ny fizarana fahatelo no rahantsika amin'ny manaraka indray. Tomboka lasy tompo.